Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alarobia 13 septambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 14 septambra 2023 amin'ny 6 ora maraina. Ho mafy ny tsioka atsimo amorontsiraka atsimo andrefan'ny Nosy manomboka rahampitso alarobia atoandro hatramin'ny alakamisy 14 septambra maraim-be ka hanakorontana ny fifamoivoizana sy ny asa eny an-dranomasina. Entanina ny rehetra mba ho mailo sy hanaraka ny toromarika avy amin'ny manam-pahefana isan-tokony. Etsy andanin'izay ihany koa noho ny fisiana alon-drano avy atsimo na atsimo andrefana dia korontana ny fifamoivoizana sy ny asa an-dranomasina amorontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo, atsimo atsinanana ary afovoany atsinanan'ny Nosy. Hahery na hahery be ny ranomasina manomboka rahampitso tolakandro hatramin'ny 15 septambra eo anelanelan'i Besalampy sy Taolagnaro. Hihitatra any amin'ny morontsiraka atsimo atsinanana, Vatovavy, Fitovinany izany manomboka ny alakamisy 14 septambra 2023 hatramin'ny zoma 15 septambra ny alina. Koa entanina hatrany ny rehetra mba ho mailo ary hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka amin'ny ankapobeany. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra izany any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hisy orana malefaka any amin'ny fiafaran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro dia hanorana tandrifin-drahona any amin'ny tapany atsimo manomboka ny tolakandro. Ho avy atsimo ny rivotra any atsimo Vangandrano ny maraina ka ho 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa izany any Ankafaka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana morontsiraka rehetra manomboka ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Hanonja be na herin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hatratra 3 hatramin'ny 4 metatra any atsimon'i Farafangana manomboka ny atoandro noho ny alon-drano avy any atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Anorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny fiaran'ny fe-potoana. Hahery na hahery be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 3 hatramin'ny 4 metatra, hatratra 4,5 metatra amin'ny alina. Hisy ny alon-drano avy any atsimo andrefana. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Anorana tandrifin-drahona any amin'ny tapany atsimo amin'ny fizarana voalohany amin'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora ny tolakandro sy ny alina. Hihena miandalana izany rehefa mankany amin'ny farafin'ny fe-potoana. Hahery na hahery be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 3 hatramin'ny 4 metatra, hahatratra 4,3 metatra indraindray. Hisy ny alin-drano avy any atsimo andrefana. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, mety hisy ny tandrifin-drahona manakaiky ny morontsirak'i Melaka amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho maina kosa amin'ny ankapobeany amin'ny faritra sisa. Ho avy atsimo na ny rivotra amin'ny ankapobeany ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, ny haavon'ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra ary hisy ny alin-drano avy any atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, ho maina ny andro amin'ny ankapobeany. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra ny alina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 1 metatra.